Ravina malala ampiravorona indray ny onantsika amin'izao andro talata izao. Azontsika miainy ny tenin'Andriamanitra, mafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, any mafisantsika amin'ny finoantsika fa velony Andriamanitra ivavahantsika. Dia ampahery anao hiaino izany tenin'Andriamanitra izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana, famindram-po, fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Talata 9 aprily 2022 benjina antsika lohevitra manao hoe velona ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah, ideranao mpanjaka rehetra amin'ny tany, fandreny tenin'ny vavanao izy. Eny hirany amin'ny alalan'i Jehovah izy, fa lehibe ny voninahary Jehovah. Fa na dia ava Jehovah dia mijery ny ambany toetra, ary mpiavonavina fiatany eny lavitra eny. Na dia andeha eo amin'ny fahoriana azaho, dia melilay ianao. Aninitra ny tananao anohatra ny fahatezerany fahavariko ianao, ary amonjy ihany ny tananao ankavanana. Jehovah, nao tanteraka ny amiko. Jehovah, marak'izay famindramponao, aza mahafo ny asan'ny tananao. Amen. Ooh.
ivavaka isika ry tompoandriamanitra io andriamanitra velona sy mahery ianao ka mendrika io deraina ary tsy nisy manakana anao hanao izany no ny serinao sy ny asanao satria andriamanitra tsy toy ianao mahatsiaro sy mitsinjo anay ary mamonjy anay sy miaro anay ianao misaotra anao zay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka manavao anay ianao ary mijoro vavolombelonao amin'izany zahay fa velona ianao midera sy mankalaza ary ny voninahitra naranao masina zay tompo ary dia mahatsiaro ny tenany akeo malona ny voninahitra ao fa tsy tanteraka izay be fadisony zay fona aminao mamela ny hevikay mamindraha fo aminay fa namasino midera ty anatinay raha isiany sy andray ny afatra tsara ry amofinay n'izay mitenena tompo avonikenanao zahay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay amen. Ny ofinainao antsika amin'ny unité avana malala dia hitanao ny filazantsara araka ny marika toko 12 ny 420 ka hatramin'ny 720 vaky toy izao naran'i Jesosy ary Jesosy taminy tsy izao tsy fahafantaranareo soratra masina sy ny herin'Andriamanitra izao va no madio sevitra anareo fa mitsanganana amin'ny maty dia tsisy apakabady na avoaka-pakarina fa tahaka ny anjely any an-danitra izy ka ny amin'ny ananganana ny maty tsy mbola mivakinareo va ny eo amin'ny bokin'ny Mosesy eo amin'ilay teny milaza ny voaroy dia nanaovan'Andriamanitra taminy hoe izao no Andriamanitra Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba tsy Andriamanitra ny maty izy fa ny velony koa diso indrindra ianareo amen. Ray masino manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen. Ry havana malala ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy tonga hitatsy hamonjy ny very nofinaina vakina tamintsika teo filazantsara marika toko 12:4 ka hatramin'ny 720 dia tantara milaza na nytany sady tsy eo an Jesosy ny amin'ny itsanganan'i Jesosy amin'ny maty tsy mino fitsanganan'ny tena amin'ny maty ny sady tsy eo ny hevitra ny andresy lahatra an Jesosy izy ireo amin'izany ka nanao sary teny hafahafa mba ilazana fa diso Jesosy ary tsy misy ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty ambaran Jesosy mazava tsara mihitsy anefa fa diso izy ireo satria tsy mahay soratra masina diso izy ireo satria tsy mahay soratra masina laza fanoharana mampiome ny tamin'i Jesosy ny sady tsy eo 2:20 ka hatramin'ny 7:20 nodisony Jesosy anefa izy ireo ka nilazany fa tena ilaina ny mahafantatra ny hevitry ny soratra masina satria diso tanteraka izy ireo amin'izay lazay ny soratra masina tsy azo terena moka izay tsy noteneniny ny soratra masina tokony ho fantatry ny olona tsara fa hafa ny fomba ny tany ary hafa ny fomba ny lanitra raha mbola ety an-tany dia mifanambady ny olona fa ny an-danitra dia hifankafantatra tsara ny olona rehetra fa tsy hisy intsony izany fifanambadian'ny olona izany tahaka izay misy ety an-tany izany ry havana. Madio koa ny tsy fahafantarana ny herin'Andriamanitra
Zany koa ny tsapa tamin'ireto sadiseho ireto. Mahadiso koa ny tsy fahafantarana tsy herin'Andriamanitra. Raha tsy misy fisanganany tena maty ny sadiseho dia tsy tokony hiteniteny fotsiny tahaka izao ataon'izao mihitsy, satria tsy fantany velively ny terin'Andriamanitra. Azany herin'Andriamanitra izany no miasa mandresy ny fahafatesana izay tsy azony olona saina velively. Raha nampiasa ny boky Mosesy mantsy ny sadiseho dia nampahatsiaro izany koa Jesosy tamin'ny ilazan'Andriamanitra azy hoe izao no Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Araka izany olona velona no anehony any Abrahama sy Isaka ary Jakoba fa tsy maty akory, ka diso ny olona tsy mahafantatra ny herin'Andriamanitra manangana ny maty. Izany ry havana. Finoana ny zava-dehibe antsontsika mandray izany tenin'Andriamanitra izany, ka afantarano koa ny ho avinao marona ny fahafatesana. Raisy izany, saina izany, ho voninahitra Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny fahatson'ireo sadiseho tsy mino fisanganan'ny tena amin'ny maty. Kenantsony Jesosy azy ireo noho izy ireo tsy mahay ny soratra masina ary tsy fahafantaran'izy ireo ny herin'Andriamanitra. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay ivelomanay. Ianao no navoanay hatrany amin'ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa. Tompo, meo asa ireo mitady izany. Tompo, vavaka aminao izay ho ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny roso sy ny aretina rehetra. Atoa ny asa fitsaboana, atanjaro eo azony manjo, ampio ireo marivo sy olona sy sahirana, tsonjovina ny apigadrana. Mitahiry amin'ny azakazaka ataonay, ka ampirezinao anay ny amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tao io ny fianarana, ny fitezana ataonay. Tompo, finjeo firenenay, eny avoto izahay, anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay ivavahanay no angatanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampimbonina anay manao hoe: Ranay ao izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny an'izy ianona sahaza ao anay, ary mamelà ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisan'ny finoana ry avana nijodrana tongotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Engane Jesosy Kristy tompontsika sy ilay Andriamanitra raintsika, izay efa tiantsika ka ame antsika fampinoana marakizay, tsy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavana, ampionana ny fonareo ary ampasery iarareo, anao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.